des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolei, toujours meilleur. Baolei vous présente Viva Événement. Lift nan lunam ptap pusen komun, walefa nan lalan. Rano, ziro, naiza ulan zan. Nyang tuyet kampilamina reo test non jirama. Tukun yava na tam reo na pandanyaz ni flua ketin melun ni ma pampiavanaz. Unsul mbavumba uka vyan ma zangan duan. An vilan, ni alef ni etskin pianata no Hong Kong. Pakia afinday no ever niz reo tanteran. Manantsa ni araba manasa tsika iraka aminay hatra amin'ny farany anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao ity asan'ny anareo anaraka ireo any antsipriana ireo vaovao ireo melony idiratsika amin'ireny voalaza tanatin'ny lohateny ireny sakafo ambanivohitra sakafo tsizarizary efa nanjary mandrafitra ny tontolo andron'ny tokantrano malagasy izany amin'izao fotoana izao ny fahasahiranana no antony tsiavaka misaka sakafo ara-pahasalamana intsony ny olona tsiavaka misakafo mamoky tena ihany ko nanao fanadadiana makasika izay anay sosy njara randriantso ny tia manakambahiny atao tokantranon'ny Josephine toy ny mazatra vory mandirina ny latabatra ny mpianakavy amin'ny fotoana ny sakafo atoandro toy izao isan'andro sao isaky mahandro zao varinay Vary enina kapoaka isaky ny mahandro no tsy maintsy andrahoana ity ireny mpianakaviana ity ho any ankohonana. Ny laoka indray izay vokatra enantsa ihany no ampiasaina. Ny laoka izany mandritry ny herinandro aho dia miova ovy eo. Ovy, karoty, anana. Dia arak'ilay voatankiny hoe indroa isan-kerinandro. Farafahabetsany mba manao hoe hena. Fareo miova ovy izany voamaina dia legioma reo. Fianakaviana tsotra na dia eto andrenivohitra aza miaina amin'ny fambolena sy ny fiompiana i Josephine mivady. Ity tokantrano kely ity no izy tsy any sivy mianaka. Ray alarary isan-kerinandro raha be indrindra ny vola miditra amin'izy ireo. Tsy maintsy mitady ireo sakafo entina no hoanana ny ankizy. Miezaka mihitsy izany izay hoe manovaova an'ilay sakafo arak'izay azo atao. Nefany a tsy maintsy leo ampelatanana ihany koa no arindra ndra misy fotoana izay hoe mba manao sakafo ara-pahasalamana ohatra izany. Fambolena sy fiompiana no nahavonjy ireto fianakaviana ireto manoloana ny tsy fisiana asa. Ny voly anandrano no sady fanampin-tsakafo azy ireo matetika no hoany sisafidiram-bola. Misy fotoana izany efa misy mandray ety dia mifanao fotoana fotsiny ohatra hoe lava zao ilay izy tokony ho alaina dia tonga fotsiny zareo maka izay manapaka moa izy maka ohatra izay fa tsy misy. Tsy vitsy ny malagasy ny mbola miaina amin'ny sakafo tsizarizary amin'izao vaninandro izao. Raha nantontany isan'ny taona folo sy roa arivo ny enina amin'ny dimampolo faingo fito isan-jato izany hoe mihoatra natasa manilan'ny malagasy no miaina anatin'ny tsy fanjarisan-kanina. Miraratsika izay tratranay eo ampisakafoana azo tomana fa ambony dia ambony ny tany tsy fanjarin-tsakafo antsika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao mihoatra ny antsasamanila ny malagasy no miaina tsy fanjarin-tsakafo ny faritra atsimo no tena misedra ny mafy amin'izay tsy fanjarin-tsakafo izay ary sariela sy njara randriantso. Ambony ny tany tsy fanjarin-tsakafo eto amintsika ny taona roa ambin'ny folo sy roa arivo ny fito amby efapolo faingo telo isan-jato ny zaza latsaky ny dimy taona no miaino io tsy fanjarin-tsakafo io izany hoe efa ho atsasamanila mihitsy. Ny valo faingo roa isan-jato kosa no tena tsy mahazo sakafo ara-pahasalamana raha fito amby telopolo faingo efatra isan-jato no tsy ampilanja. Ny fanadiadiana nataony taona raika ambin'ny folo sy roa arivo ka hatramin'ny telo ambin'ny folo sy roa arivo kosa dia namoaka fa tsy ampy ireo herirehetra tadiavin'ny vatan'olombelona ny sakafon'ny fito amby roapolo faingo roa isan-jatony malagasy ary nyloatra ny antsasamanila izany hoe enina amby dimampolo faingo fito isan-jatony tsy tena maharaka ara-dalàna ny fisakafoana ara-pahasalamana. Ireo faritra ambanivohitra no tena hianjadiana io tsy fanjariana ara-tsakafo io. Ny antony moa izany fijerevako azy mety antony
ara-pahalalana angambany satria raha jerena ny vokatrany mba misy ihany fa fijerevanay azy ato anatin'ny ministera de ty resaka tsy fanjim-pahalemana ty anisan'ny tena enjana be any atsimo de tsy fanjim-pahalemana zany hany ka tsy tony tsy mipetraka araka tokony izy ny mpamokatra fa de ny fiainana isan'andro ihany no atrehany tsy mijery ny ho avy ny fiainana mitaitaina ny mpamboly mitaitaina ny mpiompisin'ny mpamokatra ankehitriny noho izy ireo tsy afaka mamokatra araka ny tokony ho izy ireo no tena hita fa olana mahatonga ny sakafo eto amintsika ho tsy ampy sy ho lafo vidy tsy hahafahan'ny malagasy misakafo araka ny tokony ho izy olana izay ilana vaaolana aingana indrindra rehefa miresaka sakafo izay sika tsy afa misaraka aminy ny rano naiza naiza amin'izao fotoana izao dia olana ny rano no heveriny maro fa amayo olana io ny firotsahan'ny orana teto Antananarivo sy ny manodidina tao anatin'ny herinandro vitsivitsy izay saingy tsy izay no nisy betsaka no diso fanantenana akoatra ny tokantrano ny olontsotra nanjary miatraika amin'ireo mpitatitra rano ihany koa izay olana amin'ny tsy fampinina rano eto Antananarivo sy ny manodidina izay fatsaka rano amin'ny alalan'ny posy isan'andro io no asan'ity raim-pianakaviana ity eto amin'ny pompo no andaniny andro tokom-piainana vao mainka ny habetsaka ny fifotoana lany io tao ao nainay dimivariga ny azonay dia mijanona dia mivarika fotsiny dia mijanona dia inona moa no ataonao indray araha fa tsy olana hafa indray koa nefa rehefa hitona ny rano eo alohany tsy fahafahan'ny posy mivezivezy amin'ny toerana izay tiany aleha sy ny ora tiany ivezivezena fa io ihany koa ny fahakelezany tosiky ny rano ny any posy mihitsy no miena no anao atena dia zao zao zay mbola miverina ho an'ny nefatra miverina io ngambany taloha impiry miverina dia zao impiry taloha zay intelo miverina va raha farafabetsaka satria mipopy zany mandeha kely la rano ny tena marina ho an'ny mpiandro popy olana lehibe ihany koa ty rano tsy ampitosika ity lahatra lava reny ny bidon rehefa tena ambany dia ambany ny tosiky ny rano lany fotoana na ny mpiandro popy na ny mpatsaka bidon matratra any amin'ny zato mahery any ny bidon a bidon ty milahatra amin'io raha metarina metatra izy zany mety any amin'ny tsy haiko mety any amin'ny folo metatra any folo metatra mahery ny alavany rehefa fotoanany mampisa zay fatapahany popy any avelany any dia tonga eto ny olona mitangorona milahatra eto roanjato ariary na telonjato ny ray bidon ankehitriny lafo amin'ny tena lafo fampiantoka ho an'ny isatokantrano satria fotoana tokony anaovan-javatra fa lany amin'ny fakana rano ho an'izay tsy mahandry ny volane posy no mivoaka atreto tsy misy fanazavana miaritra tsy ampina tsy misy ny rano misy fotoana misy famaloto eo ihany ko tapaka ny jiro tapatapaka matetika ny herinaratra vokarin'ny orinasa jirama ny farany volana teo indray dia tsikaritry ny maro tamin'ireo nandohny faktoran'ny jirama fa nisy fiakarany ny sarany jiro izay nalohany izy ireo mikaikaika ny rehetra ny isantokantrano mihitsy noho izany olana maro samihafa izay atrehan'izy ireo amin'ny andavanandro mpiainany izay ny olan'ny jiro anatin'ny tokantrano sy ny fidanganany ny sara izay aloha ary isariely sy njara randriantso tokantrano kely tahaka ny tokantrano tsotra rehetra eto andrenivohitra ny ato amin'ny laurent efitrano kely roa jiro tokana zary raha misy fitaovana mandeha amin'ny herinaratra isam-bolana nefa arivo sy ray alina ariary ny vola alohany saran'ny herinaratra aloha tsy de rariny misy tsy rariny kely ihany zany satria ny fiakarany mihitsy zany ny tena blama be hoe tsy hita hoe inona ny mahatonga anazy miakatra be ohatra zay amin'ireo zavatra ampiasaina ireo nefa ny zavatra ampiasainareo nefa tsy niova atao anatin'izay fotoana izay tsy niova tsisy fiovana lafo isaranjiro aloha io ny vadin'ny laurent izy ireo izay miezaky ny mitsitsy saingy ny eo ihany ny eo tsy mampiova akory ny vidin'ny jiro n'izy mianakavy anefa izany hoe mba mitsitsony io di tsy haiko moa ilay olony ireny dia natao ohatra ihany daolo ny anay eny misy vokany kely fotsiny
tsy lavitra ny tokatrano Laurent, tokatrano hafa, mitovy ny olana. Tsy misy niova ny fitaovana ampiasain'izy ireo, saingy tsy mitsahatra ny miakatra ny ofanjiro aloha. Zavatra kely nefa ahitana fiakarany, de lestage moa ity aminay. Raha mandeha izy zao de tapaka izy amin'ny roa ambin'ny folo atandro. Tsy mandray maharitra paraparivo ny andro izy, tsy mbola mivery raha tsy hoe ampitso maraina an'iny indray angamba. Ny vola aloha aloha dia izay ny teneniko hoe tsy latsaky ny eo amin'ny dimy arivo sy efatra alina, sivy arivo sy dimy alina. Fakturan'ny jirama betsaka no sahirana mamaky azy, mihoatra amin'ny vola tokony aloha ny voasoratra ao anatiny. Mitaraina ny mpanjifa, mpanjifa izay tofoky ny delestazy sy ny filaharana lavareny amin'ny fandoavam-bola. Manoloan'io atezeranaio, isabotsy ho avy izao, fikambanana tanora iray eto an-drenivohitra no miantso ny olom-pirenena rehetra leo ny delestazy hoetsy amin'ny farihana nosy. Ny any amin'ny faritra dia tena mikaikaika ihany koa ny amin'izay fahatapahana matetika ny herinaratra voakarin'ny jirama izany any Toliara ohatra dia raha kely indrindra telo ora isan'andro no tapaka ny herinaratra voakarin'ny jirama. Ny Tomasina ihany koa tsy mbola mivaha izay olan'ny herinaritra izay na dia efa nidina tany an-toerana mihitsy aza ny minisitra mpisolo-toerana eo anivon'ny ministeran'ny angofo. Ivadika amin'ireo maresaka politika isika, tsy mbola ho isan'ny volavolan-dalàna ho dinihan'ny etsy Tsimbazaza ny mankasika ny sata manokan'ny commune Antananarivo renivohitra Nosy Be ary Sainte Marie raha ny fidina nandany ny volavolan'ny fandaharam-potoana ho anti-herinandro ity ny depute tamin'ity androany ity, dia tsy tao anatin'izay fandaharam-potoana izay ny mankasika ireto lalàna volavolan-dalàna ho an'ireto commune ireto. Reto commune reto izay tsy mbola fantatra hatretiny hoe ohatra ny ahoana ny tia ny fanjakana ho apetraka momba azy tovarakotondrafony. Ny datin'ny 20 desambra no ifarana tanteraka ny asan'ny solombavam-bahoaka tafiditra ao anatin'ity fepitaom-pivoriana ara-potoana ity. Ny olana na tonga fimenomenomana tamin'ireo solombavam-bahoaka tsy ao anatin'ny lisitry ny lalàna isan'ny goavana tokony hodiniana, iray amin'ireny ny sata manokana ho an'Antananarivo, Nosy Be ary Sainte Marie. Ny dikan'io tsy antenena ho atao mihitsy ny fifidianana izay hoben'ny tanàna. Mahalasa saina ihany koa ny fotoana andiniana ilay lalàna mikasika ny haute cour de justice. Ny 15 volana desambra amin'ny telo ora tolakandro no andiniana azy, izany hoe ora vitsy mialoha ny hikatonany ny fivoriana. Inona ny tena hevitr'ireo solombavam-bahoaka mpanohana be fahatany ny mpitondra ka mahatonga izao fandaharam-potoana sadasada izao, mampakapeo ny mpanao politika? Hoben'ny tanàna ireo ny rahamany efa sy tokony ara-dalàna e. Ary mety fanontaniana sasany hoe diso ny apetraka ty hoe mbola manakery sa tsy manakery roben tanàna reo amin'ny lafiny ndray. Lafiny sasany a an'izany hoe tiako tenenina dia ny hoe lasa be tatoko zany zao ny fepetra raisina sy ny fomba fitondrana fanjakana eo ny an'ny fotony. Any fotony mihitsy io a satria ny ben'ny tanàna tsy azo ny antoka tsony ny tena hoe mbola mahara-dalàna azy a ary efa fantany io. Ho andre olontsotra dia somary mahagaga ihany ny zava-misy satria na dia ireo ben'ny tanàna aza efa tsy fantatra intsony na manana na tsy manana fahefana amin'ny kommuna izay misy azy tsirairay. Ny sasany izay milaza fa somary mety indrindra eo amin'ny fampandrosoana ny fanjakana ankehitriny. Io miankina amin'le fanapaha-kevitry zareo ihany io ka, fa rehefa ohatra hoe raha ny tena marina aloha tokony isy ny fifidianana ben'ny tanàna satria izay ny zavatra tena ilaina mba hampandrosoana an'le isaky ny faritry ny kommuna zany. Tsy hitako aloha ina le antony tena anovana le sata manokana n'Antananarivo sy Nosy Be ary Sainte Marie e atao ka fa nanana ny sata anisy anazy foa ndre ohatra amin'izay. Antananarivo zao ohatra amin'ny Antananarivo na Antananarivo andrenampony merina nena nanorona ny merina hoeny toko e. Amin'izao ve zany no lasa ndray zany le izy ho zarazaraina dia ametrahana antsika kajokajo politika atraiza zany le izy ao anatin'le izy. Amiko alohazaka hoe na tsisy ary ny fifidianana raha resitsy satria ny olona zany efa manomboka zany ny olona hoe efa fantapantatra ilo aloha hoe zarazara ho anjakana sy ny ana dia efa mety tsy impasy ngamba no mety hisy ao anatin'izay zavatra izay aloha raha ny tokony ho isy aloha ilay fifidianany a mba hampandroso an'ilay firenena fa lasa mitarozaka foa amintsika ilay fitondrana no mitraina. Mikasika ity fandaharam-potoana ny olana inandroany ity dia samy efa tsy taitra intsony ny solombavam-bahoaka indrindra amin'ny lalàna izay tsy mahakasika ny vahoaka. Tsy naharenesa-peo intsony ihany koa ny ministra tompony andraikitra mikasika ilay sata manokana ife ireo kommuna misy telo ireo.
Otakny ahoana ny fomba hanohizan'ny FFKM ny zotra fampiavanana izay efa natombok'izy ireo raha ny vaovao miantona loatra eto ny dingana efa natomboka raha ny tokony ho izy tokoa efa tokony ho ny ahoana taminareo filoham-panjakana teo aloha sy ny filohan'ny repoblika ireo filoham-piangonana avy amin'ny FFKM saingy atreto tsy mbola tanteraka izany raha ny loharan'ny vaovao isantsokajiny anaisoa sy njara randriantsoa no mita tsitra izay vaovao izay. Hatramina vitan'ny fivoriana tetsy faravohatra tsy hita izay tena tohany asan'ny FFKM amin'ny fampiavanana. Asa izay tokony ho nitohy tamin'ny fionana tamin'ireo filoha ny fanjimy sy ny filoha ankehitriny. Hatreto tsy hay marina na ny fanjakana no tsy te hanome alalana ny FFKM amin'ny fionany amin'ny ravalomanana na ny FFKM mihitsy no tsy te handeha ho any antsiranana. Tsy mbola nisy io fionana io hatreto. Maika izy todina nefa ny ankola firavalomanana ny voahan'ny filoham-pitarika azy amin'ny toerana izay hitazonana azy ankehitriny. Manana nge dia tsotra e. Raha misy olona anankiray a malahelo amin'ny olona anankiray a dia jerena ilay alahelo hoe inona ny nampalahelo a dia averina amin'laona ilay izy mandray famelan-keloka miha-keloka izany ny anankiray dia mandray ny ray hoe rehefa naika ianao a dia alao tsika hiavana vita amin'ny fampiavanana. Ho an'ny mapara iresak'olona hitarika ny fampiavanana io ihany no isan'ny mametra-panontaniana. Ho an'ity vondrona miaraka amin'ny filoha Andrajoely ity, ilana ny fampiarana ny lalàna, lalàna natao an'ny rehetra na ny filoha teo aloha na ny filoha ankehitriny. Raha milaza ho tsy voakasika ny filoha ankehitriny asakasany ho ny mapara. Malagasy mitsary ary ny vahoaka mandinika ny vahoaka malagasy mijery ka ho tsarainy tantara ary ho tsarainy ny mpiraitanindrazana ny ambara ny rehetrarehetra atamin'ity firenena ity. Ny ampahany betsaka amin'ireo mpanao politika voakasiky ny fivoriana ataon'ny FFKM no mbola mampetra-panontaniana ny amin'ny anjara toeran'ny filoha ankehitriny. Mendriky ny mpampiavana tokoa ve ny filoha ankehitriny? Ho mpanelanelana tokoa ve izy? Ny azo antoka ho sarotra ho an'ny FFKM ny ampiona ireo filoadiny mialohan'ny datiny 25 desambra. Izay fampiavanana izay ihany fandaniana vola fotsiny ihany no isokajiny ny depute voafidy tao Mahajanga voalohany raha nitaniriana lalao na nina izany fampiavanana izany izany zotra fampiavanana izany vahiny fandarana aokazavy sy ny atoandro teo ny fanehokeviny no arahantsika avy hatrany. Fanadalana saim-bahoaka sy fandaniam-bola fotsiny io le hoe fampiavanana io. Tao moa misy fanontaniana hoy ny anatiny io hoe misy lesona natao zany hoe inona fahadisoana nataonao dia tokony hibebaka zany ianao ny fampiavanana ay dia zao no tokony tena mari misy fahadisoana natao tokoa tao inona fahadisoana atao zahay nampifidy an'io folon io amin'izao fotoana zao dia mibebaka amin'ny vahoaka zay hoe diso zahay fa raha fantatra ny omainy trano dia efa navoaka ny entana voafitaka ny voafitaka ny voaka malagasy miala tsy mipatirika satria ohatra ny fitipitihaniko lay satria ty fotoana ty moa zany manapetra ty izy koa zany manana ndraikitra goava la hitahika amin'ny fampiavaram-pirenena aminay tsy mety io tokony hiavana aminay izy aloha hiavana aminay izy aloha. Ambon'izay milaza ho manohana ny hevitra ho amin'ny fandravana ny antenimiera-pirenena ihany koa ny depute Nina antenimiera izay nambarany fa tsy hisy hanteherany vahoaka malagasy intsony. Aoriana ireto dokam-barotra vitsivitsy ireto dia hoentina amintsika eto ny toy ny raharaha makasika ireo posy sy sarety eto andrenivohitra ny lefitra ny eo anivon'ny kommune Antananarivo renivohitra ny amin'ny fepetra izay nampiarin'izy ireo. Ho resantsika eto an-tany ilakaka nanao fanadihadiana makasika ny ataon'ireo mpiambina ny toerana arovana iray ao ilakaka no voatery ny tsoka ty Antananarivo satria dia enjehan'ireo mpiambin'ireo izy amin'izao fotoana izao noho ny fanadihadiana izay nataony fanadihadiana izay mampiseho fa misy amin'ireo mpiambina no mamela malalaka olona hitrandraka safira amin'ity toerana arovana ity na dia voarara ny lalàna aza izany. Tovora kotondravony Ivjanel. Ka ty anatiny aty tanteraka izahay dia mahita indray moa zany an'ity zavatra ity io toerana izay arovana io izany hoe valan-javaboara hitanareo arena sarobidy sy ambanin'ny tany toy ny volamena sy ny safira ary ny vatosoa sarobidy. Tsy azo hidirana ny toerana ary hahitana mpiamina avy amin'ny zandarimaria-pirenena.
Raha ny fantatra nefa dia ny ariva no ampidiran'izy ireo olona hitrandraka ny arena ao anatiny valanjavaboary io, izay angalan'izy ireo vola telo hetsy ny olona iray. Izahay taloha ampidirina miasa amin'ity toerana ity mandoa vola. Mandoa vola ny président ve oui. Ohatrany le vola lohanao? Mandoa izay 500,000. 500,000 isan'andro? 500,000 isan'andro. Misy 1,000,000 arakaraka n'izay fagnarahana. Izy nomenan'io vola 500,000? Nomenan'io vola io président ve oui. Misy a diplepalindreo zany reo samby reo anatin'ny zandarme tiny any zandarme reo manao 50-50. Izy ao amin'ny zandarme mandray n'io vola io? Io zany mazana zany a tamin'ny fako ny io adjoint regny brigand regny a mandray ny vola amin'io. De avelan'zareo miasa ety nareo rehefa manome an'izay vola zay? Tena miasa. De andro ino nareo no miditra ety? Zay miditra amin'ny fito ariva. Amin'ny fito ariva de amin'ny firy nareo miala ety? Amin'ny efa tsy maraina. Manoloana ny zava-mitranga dia ninitsy nandray andraikitra ireo tompony andraikim-panjakana. Manoloana izay indrindra no nanapahany ny mpanao gazety iray hevitra hijery marina ny zava-misy anatiny ity valanjavaboary ity. Anatiny be aty no hitantsika n'ity sary manaraka izay ho aseho aminareo a ity misy an'ity karera iray ity indray. Io zao no manam-pirofa vao nisy avy nitrandraka teto tamin'ny omaly ariva ahitantsika n'ity brike zay eto ity moa tavela eto moa zany a amintsika miresaka izao. Nanoloana ireo sary izay azo ny tipanao gazety ity nefa dia nivoaka ny marina ringana ny fananam-pirenena tsy nanao ny asa ny mpitandro ny filaminana fa vao maika na baribary ny asa ratsy fanaon'izy ireo. Vokany tadiavin'ireo mpiambina ilay valanjavaboary any ilakaka ity mpanao gazety ity ary voatery nitsoaka eto Antananarivo. Io président fokotany atao hoe Martobio no nanao menasy anahy hoe tsy malala fomba inona ny akakana sary ety amin'ny faritra rovany ety. De avy eo moa izy nanao farateny hoe mbola hifankahita sika ozy izy. Zay zany zavatra resahany io président fokotany a andro amin'ny sivira latsaka alina namondona mafy be de mitady hoe aisy ferinao fa mila azy zay. De nanontany moa zany io anabaviko io tsy namonotso andro. Rehefa nanontany hoe inona ny tetavanareo azy, ataonao inona ozy ny tetavanay azy fa mitady azy fotsiny zay amin'izao alina izao. De avy eo a ny telefonanay zany mianabaviko hoe miala teto ianao zao de zao any azy aho tsy haiko hoe tsy fantatro reo zandarmareo ve, tsy fantatro commandant de compagnie ve, ny fisin'ireo olona mitemoigne ao reo a fa de reo anisan'ny miara-miasa akaika amin'ny zandarma amin'ny fampidirana olona ao amin'ny toerana io. Matahotra ny ainy ity mpanao gazety ity amin'izao fotoana izao noho ny fanadiadiana zay nataony, fanadiadiana zay mampibaribary ny zava-miafy nataony ny mpamadika tanilazana sy ny tsy mpanara-dalàna. Aiza ho aiza ny mpitondra manoloana ireo zava-misy miafina nefa mibaribary andrasana ny fandraisana andraikitra sy fiarovana ny mpanao gazety eo ampanatanterahana ny asany. Volana vitsy lasy izay ny mpanao gazety ny vehivavy tao Fianarantsoa dia efa nanaitra ny tomponandraikim-panjakana ny amin'ny zava-mitranga ao amin'ny toerana arovana ao ilakaka io fa ny fanazavany avy amin'ny zandarimarim-pirenena no nilaza fa efa misy ny fandraisana andraikitra amin'ny toerana iny. Olona 800 no efa voasambotra nandritra ny hetsika nataon'ny mpitandro ny filaminana hoy izay fanazavana izay arahantsika tahak'izao ny fanazavana avy amin'ny zandarimari any an-toerana. Fa ny andraikitrinay gendarmeri dia manentana ny fokon'olo rehetrarehetra any BP eto ilakaka mba tsiditra amin'ny faritra rovana io fa manahirana ary zahay dia mbola mitohy manao ny asa gendarmeri zay efa nisamborana eo amin'ny olona 800 kefa ny amponja daholo ary mbola mitohy hatramin'izao ka sy andevitra momba an'izay asa zay zany zahay atao amin'ny gendarmeri sanatria kory fampitahorana fa ny faritra rovana dia arem-pirenena io ary ny andraikitra ny gendarmeri dia miaro an'izay. Iverneto andrenivohitra sika araka ny voalaza tanatin'ny lohateny teo ny emotra tamin'ny fandraisana fepetra ho amin'ny fivezivezen'ireo posy saretiny teo anivon'ny kommune Antananarivo renivohitra ny emotra nanoloana ny fitakiana izay nataon'ireo mpitarika posy sarety ireo ny tolakandro teo ny ona tetsy amin'ny lapan-tanàna ny tompon'andraikitry ny kommuna sy ny fikambanana ireo mpitarika posy sy sarety ary tapaka tamin'izany fionanjany ny maivanana sy ny fanalefahana ny fepetra izay efa noraisina Tovarakotondravony sy Yves Chanel. Raha ny lalàna izay efa nivoaka tamin'ny taona 2020 dia manomboka amin'ny 8 ora alina ka hatramin'ny 6 ora maraina ihany no hafahany ny posiposy mivezivezy
eto andrenivohitra. Ny taona 2024 nefa dia nangataka ny fikambanan'ny tompona posy fa tsy misy tranombarotra misokatra ka tsy misy karama. Tapaka ary androany fa afaka mandeha indray ny posy saingy amin'ny fotoana tsy mahabe mpandeha izany hoe amin'ny heure de pointe. Izy kosa ny lalana izay efa voafaritra tsy hidiran'izy ireo ny tanàna amin'ny ora voatondro io. Anay zany mba maromaritra iraisana tamitry zareo komina ny zavatra atao a dia amifanajana hoe ny heure de pointe dia tsy mitsofoka amin'ny plein ville zay fa efa misy déviation zay efa mifanarahana tamin'ny polisy kominale koa zay efa mifanarahana nefa namendry zareo tamin'izany a ny hoe ho atao sy hifanarahana. Dia misy koa ny hoe rehefa amin'ny heure de pointe koa dia tsy miakatra amin'ny plein ville misy arety sy miposy ao anatin'ny heure de pointe. Ankoatra ny lera dia isy fandaminana manokana ho ataon'ireo tompona posy. Voalohany, manomboka rahampitso isy ny baditra famantarana ireo mpitarika posy. Apetraka ihany koa ny laharana famantarana izany. Isan'andro dia tsy maintsy manao batsa ny olona anankiray ary izay koa zao dia efa anao a hiezaka mihitsy ny hoe anadio eny amin'ny anina eny. Ohatra hoe zaza tsy ampitaona zao a dia ohatra hoe zareo ilay manao sansimika ireny dia efa hiezaka izay anao baty izay anaty mambra dia tena hoe anasazany sareny tsirairay avy. Andray zao zay a numero ny fivondronana ka izay rehetra tratrana eny manao saza dia antsoina izy mibata azy. Fa ho an'ny komina Antananarivo dia fifanarahana fahana manatsara ny tanàna no atao noho izany hoentitra izy ireo amin'ny fampanaran-dalàna. Misy koa lalàna tsy maintsy ampiarana dia tsy maintsy misy any ilay mamaritry raisana zay hoe nyresahana tany président va nyresahana tamin'ireo syndicat hoe anjaranareo zany miteny am'lele olona mambo aminareo hoe raha za mandeha aloha rehefa hoe période de pres satria mikolainka le amin'ny fifamovoisena. Atreto dia mbola voatazona ireo roa izay fantatra fa nisan'ny tarika ny fanakorotanana n'izy malasa teo. Nambaran'ireo mpitarika posy ihany koa fa nisy ny nanara roatra tamin'iny hetsika iny. Omaly no nisiana fifandonana farany teo amin'ireo mpitarika posy sarety sy ny mpitandro filaminana avy amin'ny kommuna ny mpitarika posy sarety sy nyireo olon'ny kommuna izay nifanao sakasitotozy tao anatin'ny telo andro andro telo izay namafy ihany koa ny asa ho an'ireo mpitarika posy. Nanahoany izay asa tao anatin'ny andro maromaro izay tovy Rakotondravony. Tsy foana tanteraka indro mbola misy ary mbola betsaka ny posy manao ny asany. Ety anosy be milahatra amin'ireo fiara tahaka ny atray ny posininay anatitra kazao eny amin'ny mpamongady. Metatra maromaro miala azy indreto ihany koa ny posy hafa manao ny asany. Ety anosy be ny tena fikaramana izy ireo. Tsy misy asa fa tsy mitary posy. Tsy lavitra azy ireo ny polisy misatry mavo avy amin'ny kommunina Manaramaso. Mijery so misy ny miopefy takizay nitranga telo andro sesy izay. Ho an'ireo mpampiasan'ny posy sahiratsaina izy ireo satria atr'izay ny posy ihany ny tena namany. Saingy mangataka ny ifandaminany rehetra. Somary sairana ihany zany zahay a nefa nay zany ara le mitarika posy koa tokony manaraka ny lalàna fa tsy hoe misisisika amin'ny zavatra rehetrarehetra mety eny koa zany. Inona le olana mety natrehanareo tamin'? Ny olana le hoe am'le hoe misy le mpanatitra rano io mantsy zao io maka isan'andro manatitra rano amin'itony tsehny tony. Misy fotoana izy matetika maraina be ny tena manatitra fa le amin'ny atoandro aloha raha anona tsy dia inany izy ndre tsy manatitra raha amin'ny atoandro hoe mampitohana an'le fifamoivozana. Tato anatin'ny andro maromaro nanyrenin'ny kommunina ny mpitary posy anaraka ny lalàna miodina sy mialavitra ny lalana lehan'ny posy. Toerana maromaro tahaka ny ampivoatanàna no efa tsy azo aleha intsony manomboka tao ao. Ny mpitary posy izay mangataka fepetra mira zotra amin'ny fampihenana ny karaman'izy ireo.
Vavao ny fanatanjahantena indray mbava mandalo eto amintsika i Jean-René Drenaza izay efa tompon-dakan'ny Eropa eo amin'ny taranja boxe française antondiany voalohany eto ny fampahafantarana ny boky fahadimy nosoratany mitondra ny lohateny hoe le parcours atypique d'un réunionnais io boky io izay manadiady momba ny fitovian'ny boxe français savaty amin'ny moraingy sy ny diamanga eto amintsika koatrzay dia isy any koa ireo fizarana tsaiky efa isantsoka azy ny ataony makasika ity resaka ka boxe française ity sy ny moraingy ary ny diamanga amin'ny mpanao izany fanatanjahantena izany eto amintsika izay aty amin'ny ranomasimbe indiana raha ntsika ny fanampanazavany. D'organiser les compétitions tout d'abord de la Réunion et Madagascar. Ni la rapamien aloha amin'izao dia ny fikarakarana fifaninana eo amin'ny Madagasikara, la Réunion, Maurice ary Comore. Amin'ity taona 5 arivo ity dia mbola fifanana aloha no ataonay fa amin'ny taona 6 arivo hanomboka ny fifaninanana. Ankoatr'izay amin'ny taona 7 arivo dia mieritreritra izahay ny anangana vondrona eo anivon'ny Océan Indianina izay ifandona amin'ny Lafrantsa. Pour moi, c'est de monter une équipe Océan Indien contre une équipe de France. Ho an'ny Hong Kong avy hatrany isika ato anatin'ireto maresaka iraisam-pirenena ireto miakatra ny feo miahinjana ny tady eo amin'ireo mpanao fihetsiketsehana izay ny maro anisa dia tanoram-pianatra mitaky ny ampiarana ny rafitra demokratika ny Hong Kong sy ny mpitarika ny fahefanam-panatanteraka amin'ity tanàna ity hetsika izay nambarany lehiben'ny governemanta fefa manomboka tsy zaka intsony etsy ankilany milazany tsy emotra ny mpianatra. France 24. Fitokonana tsy sakafo mba hanerenany mpitondra eto Hong Kong lefitra iray amin'ireo mandray anjara amin'izany tetovavy ity. Io no heveriny fa dingana farany mety mba hiainona ny feony. Fantatray izay ataonay ity fitokonana tsy sakafo ity dia dingana hafa taorian'ny zotra maromaro efa natao saingy tsy nahazombokatra. Toy ny mpanao fihetsiketsehana rehetra nefa no mitovihevitra aminy. C'est un signe. Maripahanehoana fotsiny izany saingy heverina fa tsy hitondra vokatra. Ny tanjonay dia ny ho tonga amin'ny fenitra demokratika sy ny siana fifidianana handraisan'ny be sy ny maro anjara. Mila mitady fomba hafa tongavana amin'izany nefa isika. Ity ny dingana farany ho an'ireo mpanao fihetsiketsehana ireto ro volana ny tokonana. Ilay fivoriana tokana teo amin'ny governemanta sy ny mpitarika ny hetsika teto tsy nahitam-bokatra. Ny hamalefaka ny hetsika ataon'izy ireo. Efa voarava raha teo ireo fitokonana rehetra ankoatriny tamin'ny toerana roa. Fifidianana malalaka amin'ny taona 5 arivo no takiny reto mpanao fihetsiketsehana ireto. Fitakina izay tsy tena ankasitrahan'ny Pekin. Ny alatsinainy teo nikasa ny anao sakana teo amin'ny foiben'ny governemanta ny mpanao fihetsiketsehana saingy nampiarina ny polisy ny heriny. Manomboka izao dia tsy hitsitsy ny polisy amin'ny fanatanterahana ny asany. Laza aminareo mpianatra izahay nikasany hiverina eo amin'ny toerana io aho mba tsy hanao izany intsony. Aza mihevitra fa tsy hahavita hifenin-draharaha ny polisy satria nandefitra hatramin'ny androany. Asa fangaro mihitsy ny fandeferana sy ny fahalemena. Nampitandrina araka izany lehiben'ny mpanatanteraka eto Hong Kong. Ao anatin'ny ora vitsy noho izany no hiandrasana fandavana amin-kery avy amin'ny polisy ho an'reto mpanao fihetsiketsehana ao an-tampitanàna reto. Raha ny vaovao farany avy any Hong Kong dia nilaza ny itolotena amin'ny polisy ireo telo lahy mpitarika ny hetsika Occupy Sinchuol any Hong Kong ary ny antson'ny olona eny an-dalambe mba hiala eny ihany koa ampitsahatra ny hetsika ny tanoram-pianatra nefa dia tsy manaiky ny ampiato izany hetsika izany ny fitakinaizy ireo dia nivadiana amin'ny fampiarana ny rafitra demokratika. Fa voatery tsy maintsy ampiato ny famatsiana sakafo ireo mpitsopinenana siriana any amin'ireo firenena manodidina ny Siria ny PAM fampiatoana izay ahina hiteraka olana sy korontana ary tsy fandriam-pahalemana hoy ny firenena mikambana France 24. Nitsoaka ny ady hatrany ireto fianakaviana ireto. Nitsoaka tsy nahavimbana na inona na inona akory. Hatramin'izay ka hatramin'izao ary indrindra amin'izao fotoanany ririnina amin'ity faritra ity izao amin'ny fanampian'ny firenena mikambana izy ireo ny voatery miankin-doha. Tsy mampafananay akory itony tanty itony. Toraka izany koa ny fanafanana apetrakato ary araka izao hitantsika izao feno fotaka ny tanàna efa ho heritaona mahery izao hoany taty Liban tsy velona raha tsy misy ny fanampian'ny firenena mikambana. Je n'ai rien d'autre.
Ny volana aogositra teo no efa nampanen'ny lakilosy momba ny kitapom-bola ho an'ny vonjivonina ny firenena mikambana. Kitapom-bola efa manify manoloana ny fitaran'ny ady sy ny fitombonan'ny mpisompinenana mifindra monina amin'ireo firenena manodidina. Hatramin'ny androany, mahery ny telo tapitrisa ireo siriana ny tsomponenana any Jordanie, Irak, Egypte, Liban ary Turkia. Mampaneny lakilosy indray ny PAM, hitera-doza sy anaherany indray ho ity sampanasan'ny firenena mikambana ity ny fampiatoana ny famatsiam-bola sy ny famatsian-tsakafo ho an'ireo mpitsomponenana ireo. La suspension de l'aide alimentaire du programme alimentaire mondial va mettre en péril la santé et la sécurité des réfugiés et pourrait même provoquer de nouvelles tensions, l'instabilité et l'insécurité dans les pays limitrophes. Iatrehana ny filan'ireo siriana telo tapitrisa mahery mpitsompinenana ireo. Mila vola mahery ny 50 tapitrisa euro ny PAM ho an'ity volana desambra ity monja. Pour le seul mois de décembre. Amin'ny valora sy fahefan-dray ny fotoanantsika manaraka ao anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay mametraka ny veloma mandrapitafary. Des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolai, toujours meilleur. Baolai vous a présenté Viva Event.